Tompoko lahy sy tompoko vavy. Isika dia Malagasy, ary isika Malagasy dia mitaiza sy manabe ireo zanatsika ireo ho Malagasy. Ho anareo ny antefako voalohany indrindrindrindra satria isika rehetra na zoky olona takany aza dia mpanabe isika, ary mpanabe amin'ny lafiny rehetra rehetra, ara-batana indrindra indrindra ara-tsaina sy ara-panahy. Kolokoloina tsara ny saina sy ny fanahy satria ny fanahy no maha olona, zay no tena filamatra amin'ny maha malagasy. De hajaina ny teny, tenim-pirenena, ny teny malagasy, ary tsy azoko hadinoina le hoe fitenim-paritra ny filazana azy anefany aleo mampiasa ny hoe tenin-dreny izay ampianarana ny ankizy ary ampitana aminy ireo soa toavina sy kolontsaina malagasy. Io dia tiako hitrikitrihana mihitsy izay fahalalam-pomba izay satria mihena dia mihena ny be dia be ny mitaraina, mihena ny fahalalam-pomba ataon'ny olona amin'izao amin'ny endrika na andavanandro izany na amin'ity fahalalam-pomba amin'ny alalan'ny internet. Hitanao ireo ireny hoe cybercriminalité ireny an, manjary tsy manan-kaja intsony ny olona. Ny filoha tokony hanana ny haja na inona na inona tsy fitovian'ny hevitra politika dia manana ny hajany izy an, dia hajaina tahaka an'izany. Tahaka an'izany koa na filoham-pirenena aza izy an, tokony hanaja ny zokiolona manodidina azy sy zokiolona eto amin'ny firenena. Izay no maha firenena ny firenena. Madagasikara ho an'ny Malagasy, Malagasy kosa ho an'i Madagasikara. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy.